Vaovao hafa indray kosa ary ao anatin'ny vaovao tapatapany. Nisy ny tatitra izay navoakan'ny Banky iraisam-pirenena mahakasika indrindra ny fandaniana nataon'ny fanjakana nandritra ny 3 volana voalohany. Ankoatran'izay kosa dia nisy ny fihaonana izay nataon'ny solontenan'ireo mpanjifa ny banky BICM tamin'ny tale kabinetran'ny fiadidian'ny Repoblika. Ny akony izay no ndeha arahantsika ato anatin'ireto vaovao tapatapany ireto. Nampiato ny hetsika fitakiana izay nataony ireo mpanjifa ny Banque Industrielle et Commerciale de Madagascar na ny BICM izay mivondrona ao anatin'ny collectif des déposants. Tapaka nandritry ny fihaonana izay nataony solontenan'izy ireo tamin'ny talen'ny kabinetran'ny fiadidiana ny Repoblika mantsy fa atsangana hatsohatso ny komity teknika hitady vahaolana, indrindra ho an'ireo olon-tsotra manana petra-bola ao na ny petits déposants. Misy ihany ny fanantenan'izy ireo fa ho hisy ny vahaolana mba hahafahan'izy ireo hahazo ny volany izay napetraka teo anivon'ity banky izay nikatona ity. Mampanahy ny mponina ny firongatry ny andiam-balala ao amin'ny faritra Alaotra Mangoro izay manimba ny voly vary ao amin'ity sombitr'i Madagasikara ity. Miara-miasa akaiky amin'ny fanjakana malagasy ny FAO mba hiarovana ny tanimbary sy hiaro ny fanjariana ara-tsakafo ary ny foto-piveloman'ny Malagasy eo amin'ny sehatra nasionaly. Efa foana avokoa ireo andiam-balala hita teo anelanelan'ny Alaotra Mangoro sy Ankazobe ny faha-28 mey lasa teo ary nisy ihany koa ny hetsika natao hiadiana amin'ny andiam-balala teto amin'ny faritra Analamanga sy Itasy ny faha-21 ka hatramin'ny faha-27 ny volana mey. Efa misy ihany koa izao ny base aérienne napetraka ao Ankazobe sy Arivonimamo izay hanaparitaka fanafody eny amin'ny faritra manodidina miainga avy eny Maevatanàna ka hatrany Tsiroanomandidy. Nanomboka ny fiatombohan'ny ady atao amin'ny valala dia maherin'ny 1,1 tapitrisa hektara ny velaran-tany efa norarahana fanafody. Mbola ilana vola 15 tapitrisa dolara moa ny fanatanterahana manontolo ny tetikasa maharitra 3 taona na ny programme triennal 2013-2016 hiadiana amin'ny valala.